Voaly mainty diam-penin'i Antanirintsoa. Ha! Reto indray! Halako mihitsy ka! Mampivonto ny foko mihitsy ny mahita azy. Inona koa ary mba itiavan'ny parany an'io e? Sipa tsy endrika, tsy bika, sady amin'izay tsy mba mahay mihaingo akory. Za ve rangahy fa mba miezaka manao izay azoko atao ihany mba hitiavan'ny parany ahy. Ohatran'ny tsy hitany mihitsy. Kiala nampoina foana ny mahafatifaty azy. Mankaleo be tsy. Ahoana akia vola? Izao fotsiny e! Andeha ho aiza nareo izany dia makaiza? Mba mitondra an'ilay malalako miantsena e! Hay! Tsara izany. Dringa afaka miaraka aminay raha tian-dry e! Aiza koa e! Dia hitanjiro izany? Mba mitazona koa indraindray ko. Aa! Somary mbola maika koa izaho io fa aleo amin'ny manaraka e! Eny ary e! Mazotoa ndry! Nareo koa torak'izany. Ianao indray ry parany tsy maintsy ho ahy ianao na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana, na ho ela na ho haingana. Vao manomboka ny tantara fa hifankahita eto tsika ry kala Nampoina a! Aleo mody andalovako ato aloha ny dadany iny. Aty ihany ve dadan'i Nampoina a? Ato re tsy a, mandroso e! Salama ve? Tsara fa misaotra. Ary nga Nampoina tsy ao? Tsy ao re tsy izy a! Mety mbola tsy nirava angamba izy izay. Zay aza tsy nianatra ko. Miray kilasy nge zay roa vavy e! Hay tokoa moa! Ary mandainga izany iny raha izany a! Nefa dia andeha hianatra zao nialany teto tamin'ny maraina ko. Tena mba tsy mety kosa izany ataon'i Nampoina izany a! Mamitaka ray aman-dreny. Za aloha n'inona ditrako tsy mba hamitaka ray aman-dreny izany aho e! Fa misy bandy manadala an'izy iny marina ange any ry dadan'i Nampoina e! Ah! Bandy iza ry vola? Bandy jiolahimboto tsy hanintsy haninona izay. Potipotehany iny fotsiny ihany Nampoina. Fantatro tsara mantsy iny olona iny. Marina ve izany retsy? Marina izany e! Mba teneno tsara ihany fa sao dia simbasimba foana e! Fa aza lazaina aloha hoe nolazaiko anao izany a! Sao dia manimba ny fihavananay roa vavy mantsy. Eny akia a! Angata-dalana angamba aloha za dadanampoina a! Izy ary tsy izany tsy atoko. Ndao ary e! Misaotra betsaka a! Sao dia tokony mba handeha hody amin'izay antsika ry parany a! Sao dia be dia tia? Sady kosa ve kia olom-be io ve dia mbola ho bedy ihany e? Ela marina tsy mahalala ny dadanay. Nga tena masiaka be mihitsy izany rafozako izany ka? Asa, andramo dia ho hitan'ny lany isika. Ka efa nandrana mihitsy moa za io ko. Elah koa mampime. Ndao hody ka. Eny ary e. Fa mbola taiza moa ianao io ry Nampoina a? Zao mihitsy izay vao noravako. Mpandainga a! Hay! Maty aho! Fa heverinareo fa mbola taiza indray aho e? Zaza mba laingalaingaina ry Nampoina a! Teraka talohanao anie za e! Taiza hoa ianao io? Ka. Mbola mitady hamorona indray ve e? Iza izany ny banjiolahim-botony manadala anao any ka? Hum? Iza koa izao no teny anareo an'izany? Mpamosavy mandeha alina aza anie misy mahita ry Nampoina e! Tsy jiolahim-boto izany para ny dada a! Lainga izany. Fa inona e? Dia miteny aminao aho izay a! Atsaharo ny fiarahanao amin'izany bandy izany raha tsy te hahita raharaha amiko ianao. Shh! Ataovy ary moa ko. Za nge letsy le omaly iny vao fetako dada e. Ohatra e, fa naninona akia? Ka tsy fantatro hoe iza no be tati-bolana tany fa Fantany hoe tsy nianatra izay, dia hoe elah koa hono jiolahimboto izany. Fa jiolahimboto ahoana koa e? Za bandy milamina be ty ve? Fa iza koa izany le nandoto rano tany? Tsy haiko letsy a! Za aza mba gaga. Ary raha izany mila mailo ndry fa misy manara-maso a! Dia iza anefa? Samy tsisy mahalala tsika e! Fa zao marina akia, voatendry hiasa any amin'ny faritra ange za io e! Ahoana? Zany hoa! Vao io maraina io no nahalalako an'izany. Dia ahoana izany? Dia ahoana moa fa raha mbola te hiasa dia tsy maintsy mandeha ko. Dia ahoana ny amintsika raha izany? Hitady vola akia no alehako any a! Rehefa mahatafangona tsara dia atao ny raharahantsika e! Shh! Tena ohatran'ny tsy vitako mihitsy parany izany hisaraka aminao izany ka! Miavy kely aloha kia! Hitady izay mahasoa antsika ange za e! Eny indray ary e! Ary ohatran'ny elaela akia za tsy nahita ny parany. Nga akia iny eo intsony a, lasa niasa any Tamatave izy. Nga akia? Hum. Hay ve e! Efa ela? Tamin'ny herinandro. Mila mihetsika ndry ry vola fa zao ny fanararaotana. Hay, azafady akia aloha, parany ity miantso anah ity. Allo chérie? Hitako ny hevitra. Tena hevitra mety sady mahomby. Angalariko any iny phone iny a, amin'izay tapaka ny fifandraisan'ireo. Ndraso fa voavarimbariana eo dia action! Very ankizy a! Tena nisy nangalatra tato ange ny telefaoniko e! Fa nisy nangalatra ahoana e? Ka atao foana ny fametrahako an'iny. Jereo ihany aloha sao dia mba diso toerana ndry. Tena tsisy mihitsy ato ki vola. Dia iza ato am-pianarana koa ki ny ratsy fanahaka an'izany? Tena tsy haiko akia. Very akia za. Nefa na ny numéro amparany aza angaha moa haiko tsianjery akory. Ha! Any izany. Tsara loatra. Iny mihitsy no natahorako. Andao ki hody a! Ny ankizy rehetra efa lasa daholo. Efa madio izay ny ranon'ny tanin'ny mpangalatra ko. Za ki mbola hiala nenina ato aloha sao mba hitako ato ihany iny. Inona intsony no jeren-dry eo e? Izy nge adala ka hametrametraka an'iny eo foana. Efa lasa nody izy izay hoa. Aa, mijanona ndry raha hijanona fa za lasa ka. Noana be aho. Fa ahoana koa ary izany e? Tsy azoko mihitsy fa lasa izy Nampoina. Efa ho herinandro izay za niantso azy foana fa tsy mandeha mihitsy ny telefonany. Fa maninona ary? Ndraso marina hoe vola no antsoina? Ay marina moa zareo miray kilasiko ary tena tsy tao anatin'ny lohako mihitsy izany. Ndraso antsoiko e. Allô? Bonjour akia vola. Bonjour parany. Hay lasa dia tsy niteniteny a. Tampoka be kiny nandehanako fa azafady a. Fa hono hoa, ao akaikindreo angaha Nampoina? Efa herinandro mantsy za zay no niantso azy fa tsy nahazo azy mihitsy ko. Ooh, za nefa zao aty an-trano. Malahelo koa ne za milaza amin'lah fa zany Nampoina zany efa naniry eratra dia lasa nikopa-kelatra e! Tsy andriny izay handehanan'lah mba hanidinany. Maninona? Tsy mino an'izany aho e! Tsy mahavita an'izany mihitsy Ranampoina ka! Ka na ino elah na tsy ino dia izay no marina e! Bandy eo am-pianarana eo ihany ne miaraka aminy e! Reto maso be ako anakiroa reto no nahita an'zareo isan'andro. Fa ela ange zany saika niantso an'lah fa zany hoe manahirana moa le mampiady olona ko! Nefa mampalahelo ahy ihany lah e! Dia aleoko lazaina ny marina. Misaotra akia mampita vaovao a! Avelako aloha ndry fa ohatran'ny boda be vetivety teo koa izany lohako izany e! Courage e! Misaotra ny antso. Tsy ratsy kosa a! Dia omeko an-dreko ny mahereza ry kala Nampoina. Fa ndry ity ve hoa marary no ohatran'ny tsy ao izany mihitsy e! Sa malahelo am-parany? Zany eo ihany akia fa loza ange akia fa bevoka e! Ataovy sérieux koa e! Zany e! Parany nefa ity tsy azo mba hoe ilazana vaovao. Asa akia izay hanaovan'i dadanay anah raha fantany izao. Matiny aho angamba. Nareo koa ne tena manaonao foana mihitsy e! Tena zao ky vao tsapako ny fahadisoako a! Dia inona izany ny ataon'i kala amin'izany? Sa hanala? Za mahita olona mahay raha vonona. Humm, matahotra an'izany ako. Sady tsy hamono ny sombinaiko izany mihitsy aho n'inon'inona. Fahotana anampy fahotana? Mijangajanga dia avy eo hamono olona? Ny vita aza no efa nanenenana. Ndry ihany io ko! Simba tanteraka anie ny amin-dry ry kala e! Hatramin'ny fianarana. Izay hanaovan'ny dadanareo an-dry mbola tsy fantatra. Aleo akia fa zakaiko fa hadalako a! Dia omeko an-dry ny mahereza izany ko! Mandrafitra ve e? Eny re tsia, mandrafitra e! Nahoana dada Nampoina? Manahoana re tsy vola? Ohatran'ny tsy ao anie Nampoina izay e! Nirahako niantsena anie izy e! Ianao mihitsy no tadiaviko ka! Zany? Fa ahoana? Sady miasa ihany aloha za e! Maimaika mantsy ireto zavatr'olona ireto ko! Alefaso ny resak'i ndry ara fa mihaino za e! Tsy aleo ve aloha mba ajanona kely vetivety e! Zava-dehibe nge ny resahako aminao e! Fa inona izany ry vola? Asa hoe efa fantatrao ve ny mikasika an'i Nampoina? Fa naninona indray ikala ratsy iny e? Bevoka ange hono izy e! Asa no efa nolazainy anao? Maninona? Tsy fisangy ange izany ry vola e! Aza manao izay hatapaka ny lalan-drahako eto ianao marina mafy e! Tena marina izany e! Vavany izao mihitsy no niresaka an'izany tamiko. Antanio izy raha tsy matoky ianao. Ah, ndray le zanako. Ty hadalanao e! Tena namitaka ny ray aman-dreny. Mampalahelo ahy mihitsy ianao e! Ianao ve rangahy efa mba tsemboka ohatran'ny inona mamelona azy? Mipopopopy nefa ny izany no mba valim-pitia omeny anao. Ny hadalany ihany no mahafatifaty azy. Raha za ianao tsy manaiky an'izany aho. Raha tsy faizina kely iny tsy ho fay. Mampahory ray aman-dreny loatra ko. Zay fotsiny re no nalehako taty fa dia mahereza e! Fiainana daholo izany. Misaotra betsaka vola a! Fa aza lazaina aminy aloha hoe za no niteny an'izany a! Eny e! Mahita amiko iny androany raha tonga eo. Tsy azoko leferina intsony kosa izao ka! Tena zaza maditra mihitsy marina e! Tsy nahita an'ilay zavatra nafaran'i dada ange za e! Aty ianao aty e! Hay! Fa inona koa ary ty mahazo anareo? Marary ny voloko fa aza tsotsotomina ohatran'izany e! Tsy ahoako na hiongotra any daholo ary ireo e! Jereo tsara ireo zavatra eo an-joron-trano ireo. Hitanao tsara ireo! Fa sakaosy inona io? Enta-kelinao ireo. Raofy dia lasa ianao mandeha. Dada! Tsy ilaiko miantso an'izany dada izany intsony ianao manomboka izao e! Tsy manan-janaka maditra ohatranao aho. Mpamitaka ray aman-dreny ianao! Fa namitaka anao ahoana koa aho e? Fa mbola andaingasan'afina ihany ve ianao hoe bevoka e? Sa mitetika ny tsy ho hita sy tsy hitombo io kibo be io? An? Taitra ianao an? Mifona dada. Tsangana teo ianao fa tsy ilaiko manao ranomaso manetsikely teo e. Lasa ianao mandeha any. Tsy mila anao intsony aho. Ataoko ohatran'ny tsy niteraka aho manomboka izao. Aleoko tsy miteraka toy izay miteraka zaza mpamitaka ray aman-dreny ohatranao io ry Nampoina a! Mifona dada. Ho aiza ary aho e? Tsy aferako izany Nampoina. Nanao an'io nga ianao nisaina kely an'izany? Za efa mipopopopy toratsemboka amin'ny fandrafetana mamelona ny tony mba hitovizanao amin'ny zana-bahoaka. Nefa zao ve mba valibabena omenao ary Nampoina? Dada. A? Mifona dada. Feno ny kapoaka akory Nampoina. Lasa ianao. Ampy izay. Lasa ianao ah. Ery ampovoan-tokotany ery ny tsimponina ny enta-kelinao e. Lasa ianao. Dada. Tsy ilaiko miantso an'izany intsony hoa ianao. Ataovy ohatry ny olona tsy fantatrao aho manomboka izao mason'andro izao. Io fa mipoaka ny bomba. Ary tena nirefotra mafy mihitsy izany fa mampangorona entana. Oh, serikala Nampoina e! Mbola ho aiza re izany e? Fa raha ohatran-dry daholo koa aloha ny namana ry kala vola dia tena hoe be ny varimbarina kady a! Kala nefa dia matoky be ahy ery. Tsy fantany fa mandefy ny voa anie ty namana itokisana sy mody malefaka eo anatrehany. Ary aleo aloha miala eto dia mandeha mody fa tsy tsy maintsy mankany an-trano izao ny direction an'io. Vola! Ody, fa angaha andeha hanao vacances sahady zato izy no miaraka amin'ny entam-be? Tsika ange akia mbola tsy vacances e! Vonjeo akia za! Tsy azoko, fa vonjeko amin'ny inona moa izany kala ka? Asa akia izay niteny tany amin'ny dadanay tany hoe bevoka aho, dia noroahan'i dada tao aho. Oh, tantara be indray izany, dia ahoana? Dia izao e, tsisy aleha. Mba raiso akia dadanareo sy mamanareo dia aleo za mba hipetraka ao aminareo mandra-pahitako izay atao a. Parany koa tsy hitako mihitsy izay ahazoana azy. Sarotra be akia izany Nampoina a! Ary mino mihitsy aho fa tsy hanaiky an'izany ry zareo. Fantatry ndry tsara fa izay anie efa be dia be e! Izay aza akia manahirana an'i dada sy neniko maika hiampy an-dry indray. Amin'io ndry bevoka. Miala tsiny kia. Ny fiainana koa efa sarotra fa aza manome tsiny e. Mba eo moa kia. Tsy hitako nge ze aleha e. Sa tsy malahelo ndry raha hatory eny amoron-dalana? Tena manahirana hoa marina e. Ok ary e. Velomy ndry. Mampamangy ihany kia. Dia ho aiza aho izany? Farany a! Aiza re ianao e? Modia moa fa miady irery aho e! Ny fianakavian'i Parany koa tsy mba misy hoe ahafahana mahazo ny numéro-ny. Tompo a! Mpanota aho. Tsy sahy akory aho na hiandrandra ny lanitra aza hangataka ny famindram-po sy ny famonjenao, nefa fantatro fa tsy avy hiantso ny marina ianao fa ny mpanota mba hibebaka. Mifona aho Tompo ô! Mamindrà fo amiko. Efa fantatro izao fa fijangajangana fahotana fady indrindra no nataoko nefa mbola niniako natao ihany. Mamindrà re fo amiko e! Mamelà ny heloko. Diova aho afa-pahotana mba hadio ary sasao aho dia ho fotsy mangatsakatsaka. Tia ahy raiso fa miverina aminao. Na dia efa rotika sy potipotiky ny fahotana aza dia raha mety ianao mba vonjeo ity maditra anao. Mino aho fa ny raiko ara-nofo mety hanary sy hanilika ahy. Raha maditra aho fa ianao kosa tsy mba manosika ahy fa vonona handray ahy. Amen. Efa maizina ny andro. Inona moa izany fa dia hanampy isan'ny quatre mi anio alina. Rahampitso mijery izay atao e. Za anefa izany tena mangatsiaka mafy mihitsy. Misaotra ny Tompo fa nahita asa trano aho. Na dia somary lavitra aza tsy mampaninona ahy. Zara aza fa nahita na dia isitrihana fotsiny aza. Zareo koa tsy mba sarotiny amin'ilay za bevoka. Mety ihany aloha e! Ny karamako tonga dia mba afaka hanomanako ny fiterahako sy hividianako lamban-jaza. Eh! Soa fa namindran'ny Tompo fo aho. Tsampako toa maivana ny any anatiko any. Apetrako amin'ny Tompo ny aminay sy parany. Aoka ny sitrapon'ny Tompo no atao fa tsy ny ahy. Aleo ny asa sy izay terahana no imasoana e. Eh, ohatran'ny lasa malahelo an'ilay zanako indray aho izany. Zanako vavy tokana tsy ananako firy iny moa dia vitako ny nandroaka azy tato na dia hoe inona aza ny heloka vitany. Za aty marary, tsy mba misy mikarakara akory e. Nefa raha mba teo izy izao a. Tsy sahirana ohatr'izao mihitsy aho. Mety malahelo azy koa angamba ity mankarary ahy ity ka. Izay marina le hoe tsy tokony handray fanapahan-kevitra ao anatin'ny fahatezerana e. Le kiala voly iny koa tena nisy karibonetra be nampiakatra ahy mihitsy. Marina e. Aiza ny aty ô? Ohatra e, izay fa saro-pisainana. Mandroso fa tsy mihidy io vola a. Manahoana izany ianao tsy salama ato izany Dadanampoina a? Zao e. Miady irery sisa. Kikisana alahelon-janaka koa angamba e. Ze hasalama re atao e. Aleo izy ho anarin'ny fiainana any rehefa tsy laitra anarina. Zanako foana iny ry vola na adala na hendry aho. Efa taiza moa ny tany tsy tongako nitediavako azy e. Fa niala maina aho tsy nahita azy. Koa naninona no noroahana raha zany? Tendrim-po tsy mba namana ny anah ry vola. Shh! Nenao zany no be indrindrako. Aza malahelo fa afaka mikarakara anao ato aho raha ilainao e! Humm, aoka amin'izao fa misaotra e! Ianao koa izany saro-tiavina. Aleo ary handeha rehefa tsisy ilainao e! Endraso eo ny fiverenan'i Nampoina, raha tsy efa lasa namoy fo! Lasa any koa e! Tony mihitsy ilay atao hoe tsy mba namana fa mandefy ny voa. Dia sanatria ve namoy fo tokoa izay tokako izay e? Aza misy re zany ry Tompo ô. Nahazo congé kely aho fa ndeha hiakatra any Antananarivo mihitsy aho hijery an'i Nampoina ka. Dia ho sanatria namadika tokoa ve izy e? Tsy mino an'izany aho e. Andraso moa fa tsy maintsy ho fantatro koa ny marina momba an'izay e. Dia mahagaga dia efa ho iray volana be izao ve rangahy dia tsy re maty tsy re velona. Amin'ny herinandro hitako eo e. Tonga eto Antananarivo ihany aty. Dia ahoana re ny atao e? Efa aty akaiky ity ny tranon'Ampoina. Tonga ve dia ho any? Aleo rangahy hivily ato amin'ny vola aloha. Sady efa aty koa ny tranony. Aiza ny aty e? Toa parany! Parany ry Tony e! Za indrindra ity ka! Tonga soa! Misaotra betsaka! Mandroso e! Tena tsy handroso mihitsy akia za fa maimaika kely a! Nandalo kely fotsiny aho fa ndeha hijery an'i Nampoina atsy an-tranon-dry zareo atsy a! Ooh! Malahelo aho nefa milaza aminao fa tsy ao intsony iny. Maninona? Fa lasa aiza? Ka reny efa notantaraiko an'lah reny e! Naniry elatra hoa dia lasa nanidina, nitsoaka niala tao amin'ny dadany tao e! Aza mba mandainga ry vola a! Inona koa ary ny handaingako an'lah amin'izany? Ndana jereo raha tsy matoky e! Dadany aho zao mandraiky marary mihitsy amin'ny tsy fahitana azy ko! Za kosa aloha tsy hiteny marina mihitsy hoe bevoky kala e! Haa ndray! Dia vitan'ny nampoina ve ny namadika ahy? Ny olombelona ry parany mora mivadika a! Manova ny mety. Sady aza mandehandeha ao amin'ny dadany ao fa elah indray anie no raisim-potsiny ao e! Lazainy fa nitondra an-janany nitsoaka. Aleoko iza handeha. Ndraso fa hiomana vetivety aho dia hiaraka amin'lahy e! Ok ary e! Ouf! Reraka mihitsy aho. Efa taiza izao no tsy tongako nitadiavako an'ilay zavatra nampividianan'ny patron nefa mbola tsy nahita ihany aho. Efa tafakatra aty amin'ny ville mihitsy ve rangahy dia mbola tsisy ihany? Mahafinaritra ery izany eto an-tsandrin'ny parany izany. Izy koa moa tsy manilika ahy dia zarako azako. Ohatran'ny mampisy fanantenana ihany raha izao no mitohy a! Ho azoko ihany ny jokera. Handririka alanam-pony. Sao dia tokony hody amin'izay ki tsika? Mafana loatra ny andro. Sady za andeha rapitso ihany angamba. Elah koa. Vao androany ve ny tonga dia rapitso dia andeha sahady. Ka inona fotsiny ary hozy izy indry no ataoko aty ka. Nampoina ny tena nalehako taty nefa reny no nataony. Fa za ka. Sa tsy tian'lah miaraka amiko? Hafahafa koa ity volo ity ka. Sady jereo ty izy, mamikitra ohatran'ny dita, manoatra noho izy indray no tiako. Any ho ahy koa. Ndao hody ry vola. Andriamanitra ô! Tsy parany sy vola ve iretsy tazako mifampitantana iretsy ampita iretsy? Andray! Dia vitan'ny para ve ny namadika ahy? Tsy nahapoiziko. Amin'io ny namako ihany no namadihany ahy. Dia ndry koa ry vola, ndry ilay fitantarako ny mavesatra sy ny nahafaly ahy, fizarako ny momba rehetra. Hay ka namana mandefona ivoho. Izay tokoa ilay hoe olombelona e. Mora mivadika, mora miova. Soa fa eo Jesoa ilay itokiako, ilay tsy mba miova fa rehefa tia ahy dia tia ahy, ary azo itokiana fa tsy ohatran'ny olombelona. Marina tokoa ilay teny soratra masina hoe voaozona izay matoky olona. Dia inona izany no ataoko? Sa andeha hiresaka amin'ny vola? Sh! Ohatran'ny tsy mety amiko ilay mipetrapetraka amin'izao fotsiny izany ka. Aleo mifampiresaka aminy dia madio ny foko. Raha izy moa no tiam-parany tsofiko rano. Indrisy sombiny aiko. Vao tsy nahita masoandro koa izany ianao dia efa tsy hanadray e! Alefa rahampitso ihany aho dia handeha ho any e! Hira kely amin'ny patron aho. Mino aho fa tsy sarotiny amin'izany ry zareo. Toa olona tsotra ihany mantsy ry zareo ireo. Ahoana akia vola? Parany, mandroso? Tena maika be akia za fa tsy afaka mandroso intsony a. Andeha izao aho mantsy. Andray kosa e! Fa tsy voaviana ve lahy no tonga dia andeha sahady e? Ka inona indray ara zany nataoko aty hozy izy ndry e? Namponampanantenaiko namadika ahy sady tsy hita hifanazavana akory. Parany a! Fa tsy mba tsapan'lah mihitsy ve ny fitiavako an'lah e? Ahoana? Zany ko! Za nge letsy efa ela nitia an'lah e! Inona no ananan'i Nampoina nefa tsy ananako? Tena aza resahana an'izany fitiavana izany mihitsy aloha za zao Vola. Mbola sarotra be ny hamonoako ny fitiavana Nampoina ato anatiko. Eny e, miandry anao foana aho. Fa mety rahoviana indray izany ialahy vao tonga aty? Mety tsy hiakatra aty intsony mihitsy angambany aho. Aza manao an'io kosa e! Taraiky akia za fa velomy ndry a! Parany a! Za nge malahelo anao e! Velomy e! Vola? Nampoina? Fa nga nitsangana tamin'ny maty tao ry Tony e? F'efa noeritreretin-dry ho faty mihitsy nga za mba haka an-dry ny toerako? Inona le tian'ny mpanoratra lazaina? Mpamosavy mandeha alina aza ry vola misy mahita ka maika fa ndry sy parany mampiaraka amin'ny andro antandrobe nanahary io. Hay kosa ko! Tsara loatra raha efa hitan-dry. Zay no izy dia hanao inona moa ndry? Diso fanantenana tanteraka ny amin-dry mihitsy aho ry vola. Tsy nampoiziko hoe ndry le namako, fizarako ny mamy sy ny mangidy amiko no nivadika tamiko. Ka mba miovaova koa indraindray retsy a! Raha hendry ndry a! Ny ray aman-drenin-dry marary ao an-tranonareo ao jerena. Marary noho ny ditran-dry. Ahoana? Fa marary ahoana dada? Iny fa tsy naharay lamba fa tonga dia lasa. Oh serikala Nampoina e! Mbola ho aiza re izany e? Dada! Ny zanako, tonga ihany ianao. Misaotra Tompo a. Fa naninona ianao izany? Nalahelo anao anampoana. Nokikisan'ny nenina tamin'ny nandroahako anao e. Mifona anaka izany a. Za dada no mifona aminao a. Aza mandeha intsony anaka. Hifanohana eto foana tsika mianaka na mora na amin'ny sarotra. Ao fa tsy handeha intsony ary aho e. Haka ny entako aho dia hiresaka amin'ilay patron Isako dia hiala. Hay ianao niasa? Tsy maintsy mitady asa hatrany aho dada. Maty aho zanako, ty lozako marina mafy. Tsy maninona re izany fa fiainana daholo ne izany e. Tokony mizaka ny vidin'ny fahotako sy ny hadalako koa nge za e. Ndao mihitsy aloha ianao dada ho entina any amin'ny dokotera ga. Ndao ary e. Nefa ianao bevoka be io indray ve no hivizaviza amiko e? Dada a! Raiko ange ianao e! Manana adidy aminao aho. Misaotra Nampoina a! Adala mihitsy izaho nandraoka anao tato. Tsisy olona tsy diso izany raha mbola mandeha eto an-tany. Ahoana izay dada? Efa tena mihatsara akia za a! Nanao ahoana le olona niasanao tany e? Tsy sarotiny ve izy? Ah anka, olona tsotra be izany. Tsy nampoiziko ho vola marina ange ry dada no namadika ahy e! Fa namadika anao ahoana vola? Ka izy ange no lasa miaraka amin'ilay rain-janako e! Marina hoe? Sao dia mba tsao izany ry Nampoina? Ny masoko roa izao mihitsy anie dada nahita an'zareo nifampitantana e! Tena ratsy toetra mihitsy izany iny vehivavy iny raha izany a! Izy anie nitati-bolana taty amiko taty e! Manaratsy anao foana izy. Dia izy koa niteny tamiko fa bevoka ianao. Sady mampirisika hankahala anao mihitsy. Izany ve? Andray! Tena tsy azo itokisana ny olombelona anaka. Marina mihitsy izany dada. Ndao tsika hiverina amin'ny Tompo e. Izy ihany no tena mendrika ho tokintsika. Tena marina izany anaka. Sady raha ny amin'izao fiainana izao ihany no anantenantsika an'i Kristy dia tena mahantra indrindra noho ny olona rehetra anie tsika e. Tena marina. Aza malahelo anaka fa tezaintsika ny zaza. Izay zaza ray ve dia tsy ho vitantsika e. Mahaiza fotsiny mamela heloka ianao a. Misaotra dada a. Ty indray kala ratsy ty. Lasa manirikiry ahy mihitsy na mijery an'io aza ka. Mampite hamono petsy. Ahoana akia Vola? Aleo tsy valiana fa tsisy handany calorie amin'io izany io. Fa inona izany ilay mampiavonavona an-dry e? Tsy tokony za ve akia no tezitra amin-dry? Zao akia Vola, raha ndry no tia miparany a, dia tsara tso-drano. Aza mihatsara velatsihy eo e! Tena vato am-poko mihitsy akia izany a! Tsy afaka ny hanery olona hitia ahy izany aho. Sady tsy tiako hoe lehilahy ve nahatonga antsika roa mpinamana be ho lasa mpifahavalo? Shh! Ao andanako fa tsy. Nomen'Andriamanitry ny farany zanako e. Misaotra dada. Io zafikelinao. Misaotra. Vavikely toa an-dreniny. Avy aloha raisin'i dada be mihitsy ka. Mahafinaritra ery mijery anareo mianaka. Ndry faly ery dada. Misaotra Tompo ô. Atolotro anao ity zanako ity. Na dia tsisy ray aza izy an. Dia mino aho fa ianao ilay tena ray azo antoka indrindra. Hiahanay mianaka kely e! Ny ho aviny dia efa apetraka sahady eo am-pelatananao. Taona vitsy taty aoriana. Lasa izay mianaka dada a! Aleo entiko misa kely fa sao dia nanada-bavanao ato indray ka. Izany mihitsy e! Sady za hanenjika an'ireo sezan'olona ireo androany. Izy tsisy zavatra tsy voarain'io tanan-keliny io. Manelingelina ahy rehefa miasa eto aho ko. Onitra! Za manampy an'i dadabeko o! Manakorontana fotsiny ko manampy ah manampy. Aleo mihitsy ianao manaraka ny mamanao mivarotra ka. Ny friperie tsy maninona na korontaninao ambony ambany any aza. Dadabe tsy namako, tsy tia ahy. Dadabe aza no tena tia be an'i Misa ko. Fiarovana anao mba tsy haratra ny maritoa sy ny tsofa anie izany e. Humm tsy tiako tsony. Aza laozanareo mianaka miady eo fa ndao ndry ry Misa a! Efa tandro nge ny andro e! Rehefa miditra mianatra indray ndry dia tsy mila manaraka an'i Neny intsony. Velomy dadabe e! Velomy Misa kely! Ahoana koa ary ity fanapahan-kevitra tampotampoka ity e? Verina miasa any Antananarivo indray hono za. Za nefa tena kamo mihitsy ny hiverina any. Nefa atao ahoana moa fa rehefa zay ny teny lehibe dia tsy maintsy mandeha na tiana na tsy tiana ko. Ndry hoa aza be korotana fa mipetraka tsara a! Jereo anie raha tsy akoho natambatry ndry daholo le lamba e! Shh! Samy manana ny vidiny anie reo ry Misa e! Za ve manampy an'iny de? Ka manampy fa tsy manakorotana. Ao fa tsy hanakorotana intsony ary ahy e! Aty le vary boba e! Araraoty fa mandalo ny mora a! 500 dia mitafy. Mora noho ny vidina savony. Araraoty araraoty ô! Aleo hividy lamba mba misolosolo toy izay savony e! Mampime akory ry zaza mivarotra fripiry ry. Marina ny azy. Toa nampoina. Tena nampoina io. Aiza ny soa hitako na hiezaka hiafina aiza ary e. Amin'io kay efa niteraka iny izy. Aleo atoniko eny e. Mila mifanazava izay androany. Misaotra betsaka madama, mitafy finaritra e. Madame Nampoina. Parany. Tsy nampoizinao ny mbola hahita ahy e? Tsy nampoiziko mihitsy hoe ianao io no hahavita hamadika ahy ry Nampoina. Sao dia izaho no tokony hiteny an'izany? Fa ianao ahoana moa? Sao heverinao fa tsy fantatro ara ny fiarahanareo sy Vola? Vola? Ataoko inona koa? Masoko roa izao mihitsy no nahita anareo nifampitantana ry Parany a! Amboary sy ahitsio ny fijerinao e! Aza ahilika any amin'ny hafa ny hadalana. Ianao no nanaraka lehilahy dia nitsoaka. Mora mivadika vao nidify a! Oadray! Fa heverinao fa lehilahy iza moa izany no arahako a? Porofon'izany io zaza io e! Rehefa adala tsy miteny ry Parany a! Zanakao io, ary ny antony tsy nahazahoanao ahy dia very ny telefaoniko. Ny numéro anao nefa tsy haiko tsianjery. Amin'ny fomba ahoana no hinoako an'izany e? Tsy aferako izany na hino ianao na tsy hino e! Ary lasa mandeha any fa manalokaloka tsisy hivarotako. Hay efa mifandroaka mihitsy? Tsy te hahita anao intsony aho e! Ok ary e! Fa izy inona iny? Toky ahorona ny entana dia hody ah! Sady ve? Mbola mitangorona ange ny olona e! Mbola mandeha be ny tsena. Aa, aleo rahampitso indray kia. Oadray! Fa ahoana no nody sahady nareo mianaka e? Ka nisy olona iny niady tamin'i Neny dia tonga dia nody zaiko. Olona iza izany ry Misa? Dana aloha ndry milalao e. Fa iza izany ry Nampoina a? Rain'i Misa. Izany ve? Lazain'ny vazaha indray nge hono namitaka azy dia nanaraka lehilahy e. Ndraso aloha. Raha ataoko izany ny fandinihina dia misy mampiady nareo? Izany tokoa e. Vola. Mety vola mihitsy no eo ambadika io. Te haka ny toerako izy. Tena izany mihitsy ry Nampoina a! Mifampiresaha tsara aloha nareo. Tadidio fa mila ray anie Misa kely e! Tsy haiko mihitsy izay hatao. Ampandefero ny ambopo ry Nampoina a! Aiza ny aty e? Manahoana ry se a? Eh, tsara fa misaotra tompoko. Ahoana ny anao izay? Saika mba hitady an'i Nampoina azafady. Ay! Mandrosoa ao an-trano fa ao izy e. Misaotra tompoko. Raha azoko tsara izany dia ity ilay rain'i Misa kely an! Toa olona tsotra ihany ity izy fa tsy hoe jiolahimboto araka ny tenin'ny volako. Iny mihitsy ange izany no tena mampiady olona e! Dia haka ny toeran'i Nampoina fotsiny izy. Na izay mianaka aza moa nampiadiniko. Zaza ratsy taiza ka! Sady tsy mendriky ny atao hoe namana fa tsy ela dia mamadika sy mandefona ivoho mihitsy. Nefa dia efa hatramin'ny fahazazany sy nampoina ny mpinamana. Izay marina izany ilay hoe simbain'ny fialonana e! Mampalahelo. Mamindrà fo aminy Tompo a! Moramora ny fa marary ka. Ka ndry ne ka mihogo volo e. Efa vehivavy lehibe io dia mbola manantena an'i Neny foana nefa za anie sahirana e. Mba ataovy moramora kosa hono e. Parany, fa iza koa no nampandroso anao tao? Dadanareo ka. Iza ange ao avelany ao e? Inona ny anao? Dia tsisy bonjour akory ve e? Vita akia. Mandehana ndry milalao amin'izay fa hiresaka amin'ny olona aloha Neny, izany ah? Eny tompoko. Mila miresaka sy mifanazava aminao za Nampoina. Tsy hitako intsony izay lazaina anao e! Za na hiteny eto aza tsy hino ahy mihitsy ianao. Fa maninona kosa e? Samy nentin'ny fo tezitra fotsiny anie tsika roa tamin'iny e! Zaho aho tsy niaraka tamin'ny vola zany na indray mpandeha aza. Eny e! Tsoriko aloha fa efa nilaza ny hoe tia ahy izy fa nazava ny teniko tamin'izany hoe ndry irery ihany ny ahy, ndry ny safidin'ny foko. Tena marina ve? Fa angaha mpandainga izao fahitan-dry ahy izao ka! Dia ahoana ndry nanaraka lehilahy izany? Izay ange ny tenin'i Vola tamiko e! Dia io izany ny zanakareo tany? Vola mihitsy no tena poizina ho antsika ary mitetika ny hampisaraka antsika parany aho. Bevoka anao aho. Efa lasa anao izay vao fantatro. Ny telefaonina koa nefa very dia tsy hitako izay ilazana vaovao aminao. Izy no tonga voalohany nandrangitra an'i Dada tato. Tezitra Dada dia noroahany aho. Za aza tamin'izany efa nisy fotoana niaraka natory tamin'ny quatre amis teny amoron-dalana teny mihitsy. Avy eo aho nahita asa hatrany dia tena misaotra ny Tompo e! Nalako tonga saina ihany koa Dada dia nasainy nody aho. Hay ve izany no marina e? Ary raha azoko tsara izany dia iny mihitsy no tena ratsy saina an! Tena izay mihitsy. Dia iny izany zanakitsika? Ie, misa kelintsika iny. Andray, Nampoina, mbola tsy tara ve raha averintsika ny taloha? Onerantsika ny lasa? Eny parany a, mila anao izay mianaka. Misaotra akia. Dia izay izay ry dada, mangataka tsodrano aminao izahay. Eny rankizy a, mitsodrano anareo aho a. Tahin'i Jesosy sady Izy no atao fehizoro iorenan'ny tokantranonareo e! Dia tongava soa ny andro malaza a! Misaotra dada a! Misa, io ki ny dadan-dry a! Hay ve za manana dada roa e! Aa, io no tena dadan-dry fa za dadabe! Avia aty aloha ny zanak'i dada e! Tiako be dada! Za koa ki tia be an-dry a! Lay feo ve nentin'ny rivotra dia mandeha be sa miova eny am-pandanana e? Sa dia marina ny feo reko hoe tonga parany dia efa nifamerina izy sy Nampoina? Sady ohatran'ny hoe efa mikarakara raharaha mihitsy a! Koa tsy loza! Aza hitako an'izany! Raha izay kosa aloha marina an! Tsy hipetrapetraka amin'izao fotsiny aho! Zeraintsika potika eto. Tsy mahalala ny vola angaha? Tsy ekeko hatramin'ny farany izany. Aleo aloha hamarinina ihany na izany aza. Marina raha tsy parany sy ilay zanak'ala namponina ireto mifanena amiko ireto. Ary tena marina ihany izany ilay feo heno. Ity ilay kala menarana mpampiady olona. Ahoana ry izy mianaka? Ahoana vola? Hay ve efa tonga dia tsy niteniteny e? Fa iny ko moa ianao izany no tokony ho teneniko hoe tonga e! Hay tokoa moko. Sady tsy fidina ny avonavona ô! Ao ianao andehananay mianaka fa maika izay e! Ok. Ho hitanao tsara fa hovidianao lafo izany avonavonao izany. Fa iza iny dada? Olona ratsy fanahy ki iny a! Tsy mahazo manantokantona an'iny a! Eny tompoko. Nifanena taminay mianaka marina ange i Vola e! Zany e! Dia ahoana ozy? Ah, tonga dia lasa izay fa tsy te hiresaka aminy mihitsy aho. Na zany aza mahaiza mamela heloka e. Eny e, fa mila mitandrina ihany fa ny ratsy anie tsy kely lalana e. Zay aloha dia marina e. Aleo akia za andeha hody amin'izay ka. Fa rovina dada vao hipetraka aty aminay sy neny ka. Rehefa vita ny mariazinay sy neny ndry an, dia miara-mipetraka foana amin'izay tsika telo mianaka. Aza atao ela an. Efa vetivety kely akia sisa. Zay fa veloma nareo mianaka an. Veloma dada. Manahoana ny fandaminanao ry Zoroa mba efa milamina tsara daholo ve ny zavatra rehetra e? Efa presque milamindamina daholo aloha dada a. Ny akanjo sisa e. Hatramin'izao kosa ve ki dia mbola tsy nahita foana? Ka za kosa anie mbola misafidy tsara e. Andro iray toy izato eo amin'ny fiainako anie io e. Zay aloha e. Omeko malalaka mihitsy ndry hisafidy e. Sa hiaraka hijery tsika? Aiza koa ary netezan'izany. Mbola tsy nisy tao anatin'ny 60 taona izany. Mba mahita lazaina akory na ponitony ka. Ka marina izany ko. Eny indray ary ko. Aleo fa tsika sy neny nividy anazy a. Za nge ry neny efa lehibe e. Efa mahay aho. Marina tokoa ki. Hevitra mety. Ty neny tsara be a! Ao e! Jereo neny ange e! Ohatran'ny princesse kely neny ao anatin'io. Nefa akia ohatran'ny lafo be ko. Nefa ange tena tsara e! Ny tsara tokoa aloha tsy mba mora e! Io izany no vidiana a! Ie, aza miala amin'io intsony Neny a! Fa tsy kalanam-poana indray ve ry mijery akanjo mariazy ry? Tena izy io? Ary ndry kosa kay mba efa namana ko. Za nge ho ahy efa lehibe e! Fa mitetika ho lasa lavitra aiza hono na hanao mariazy aza e! Vola? Fa inona foana no tsy aritry ndry ity e? Asa! Seho milay tsy. Tsy fombako izany. Sady tsy toetrako fa ndry io mihitsy no mila mandini-tena. Eny ho ahy e! Andriry kala ny alefa anany retour a! Fa mandrao anah ve ndry izany e? Ze fandraisan-dry azy tsy ahoako. Toa tsika mianaka handoa volan'olona dia handeha. Vavaka ho an-dry ki izay a! Inona akia ny hidirako? Indray ilay vehivavy ratsy fanahy notenenin'i Dada. Ary aza mitoditodika any e! Nifanena taminay mianaka tary am-piziriana akanjo mariazy tary indray nge vola e! Izany ve? Dia inona indray hono ny anazy? Tena mila vavaka ry dada fa manao farateny sy mandrahona be izany izy a! Ohatran'ny lasa matahotra aho. Marina e! Mila ny fiarovan'ny Tompo mihitsy tsika. Fa inona foana hono iny le olombelona iny e? Ny farany iny tena alehako any amin'ny ray aman-dreniny any mihitsy ho teneniko marina mafy an! Aoka amin'izao dada a! Sao hiteraka problème mafy eo indray. Jehovah ny hiady ho anareo fa izaho kosa hangina hoy soratra masina. Hay, marina mihitsy ny tenin'Andriamanitra anaka. Fa na izany aza, mila mitandrina tsara ihany a! Indrindra fa io zaza io ry Nampoina, tsy kely lalana anie ny ratsy e! Izay mihitsy dada a! Ty mifanena amiko ty le kiala tsy mahay miaina iny. Ndraso fa tsy maintsy teneniko io na faly na tezitra. Mampalahelo ahy mihitsy le zanako. Ohatray, fa tsy dadan'i Nampoina ve ty? Ary ohatran'ny miandry any izy izany e? Hono hoa azafady afaka miresaka kely tsika? Maika aho ramose a! Tsy izay olona ohatranao izao mihitsy akory no andaniako ny fotoanako. Tsy hitazona anao ela anie izahay e! Fa te hiteny aminao fotsiny mba tsy handrahona sy hilavaniny amin'ilay zanako an! Azoko atao anie mitazona anao amin'izany e! Ko tsy tazomina ahitako azy kely. Fa dia gaga aminao ity mihitsy aloha izaho e! Nareo roa anie tena mpinamana be mifampizara ny manta sy ny masaka nefa dia hifampifahavalo ohatr'izao ve? Sa izay ilay hoe tsy mahazaka namana roso? Miovà fa mbola ho lavitra ny dia ramatoa kely a! Za kely aza mba kafaraina azafady a! Ny fanajako an'io volofotsinao io no tsy mampitrotrongy anao eo amin'ny arabe eo. Eh moa za mba toe-tsainao ko. Veloma ianao fa sady mandany lera no mandany jiro e. Toetran'izay zaza re izao ry Tompo e. Raha tsy taiza mihitsy. Ho hitan'iny kely fa mbola ho azoko any amin'ny ain-dehibeny iny. Za mba hay tsy ahaiza miaina sakatsakanana ety an-dalana ety. Inona re ny ataoko e? Tsy ho zakako kosa aloha ny hahita an'ireny atao mariazy izany e! Sady ny tranonay mifanakaiky. Ilay mariazy koa toa ohatran'ny hoe efa akaiky izany araka ny filazan'ny olona voaasa. Tsy maintsy hitady ny fomba rehetra hanakanako an'io aho ka! Amin'io, izay mianakavy ve rangahy tsisy nasainy fa navahany mihitsy. Izy mihitsy no efa mijoro ho fahavaloko voalohany e! Raso fa ho hitako ny hevitra. Parany! Parany! Ty indray ilay kala tsy manaja teny ty. Parany hoa! Mba endraso moa e! Fa inona foana ny anao e? Parany a! Aza ampijaliana moa ahy e! Oadray! Mahafana marina ny andro dia mihetsika ny adalan'ny sasany a! Fa mampijaly anao maninona moa za io ka? Fa mandra-pahoviana izany ianao no hanositosika ny fitiavako e? Mandrakizay ramatoa ty a! Nga tsy fantatrao fa atao afaka tapa-bolana anie mariazinay sy Nampoina e! Fantatro tsara ka! Dia izay izany ny teninao farany? Eny tompoko ô! Ok, mifankahita tsika e! Dia miteny aho izay a! Sao dia mitetika hanakorontana ny mariazinay fa dia mifampitady tsika? Tsy ahoako e! Marary saina. Rehefa ohatr'izao ve ry reto dia tsy maintsy misy zavatra misafotofoto foana? Zany ry se no atao hoe sedra. Rehefa mivoaka ho mpandresy amin'izao nareo an, dia mamiratra tahaky ny volamena mihitsy io tokantranonareo io. Fa ahoana indray letsy? Sa mbola vola ihany e? Fa inona indray moa e? Nifanena tamiko ange izy talohan'ny nahatongavako taty io e! Tsy haiko mihitsy izany hoe inona ilay tian'iny sipa iny atao. Mila mailo ihany aloha tsika fa ohatran'ny hafahafa a! Sao tokony hametraka plainte de reserve kosa tsika e? Aa tsy havita inona izany iny e! Mba vava mipoapoaka fotsiny angamba izany. Aza manao an'izany dada a! Ny lohalika no aforeto ry parany a! Ndao hivavaka fa raha Andriamanitra miasa tsy misy hahasaka an'izany! Tena za mihitsy. Ka ahoana? Mafy be. Kay! Fa ndry ve adala e? Inona ny antony handomandriana ahy eo? Andao ry kala hifanao ray sy ray raha mafy be a! Sao efa ho lasa adala ry vola a! Sao dia heverin-dry fa misy matahotra an-dry ary ao? Ao ndry andehanako fa tsy miady amin-dry aho ka! Aty ndry! Kay! Avelao ndry ny voloko fa marary ange Tsy izany e! ahoako e! Seho milay loatra. Petra tsara ry vola fa ndry ve tsy mahalala menatr'olona? Aleo miezaka miala mitsoaka eto. Fa maninona no malaky mitsoaka e? Tsy nijanona teo ihany raha mafy be fa. Patray, fa inona ity mampihazakazaka? Eny hoa, sady sepotra be ery. Tena loza ange e! Nisy inona e? Nidivan'ny vola tany an-tsena aho, tereny fotsiny hiady hifandringo-bolo sy hifampitolona taminy. Dia nanaiky niady koa ndry? Zavy aminy lahy adala e! Tsy mety raha miady ny mpanompon'ny Tompo hoy ny Tompo. Sady ny tena ratsy be amin'ireny anie a! Miandry kendry tohana fotsiny izy mba Andratrana azy, ahafahany mitory an-dry, haka ny certificat médical e! Tena zay mihitsy a! Za aza tonga dia nitsoaka dia niezaka nialako. Misa a! Avia misolo akanjo fa andeha ho any amin'i Dada tsika. Efa sasa-miandry antsika izy izay. Vetivety Neny a! Mbola nilalao aho ange izaho e! Ormisa! Dia hiandry ny sitraponao eto aho izany? Misy olona izany. Ampanaovy akanjo misy fa lao jereko e! Avia ndry! Rehefa miteny hoa Neny dia manaja sy mankatò, azo? Eny tompoko! Azafady Neny a! Fa iza izany ry Dada? Polisy! Nanatitra an'ity anie izy e! Polisy? Eny hoa! Fa inona iny? Convocation anie ity ry Neny e! Lozinina re ty e! Dada, dia ahoana ny atao e? Io mihitsy ilay efa nolazain'i Parany an! Tena vehivavy ratsy saina anie hoa iny e! Mahatahotra aho dada sao higadra amin'ity ah! Efa afaka herinandro ange ny mariazinay e! Tena tratran'ny vola mihitsy ny tanjony ka! Izay mihitsy izany ilay hoe mba tsy hahatanteraka an'io mariazinay io no ataony e! Andao hivavaka tsika anaka mba ny Tompony hiasa sy hiady ho anao ah! Mahereza ny zanako izany an! Aleo mihitsy aloha dada andeha ho any am-parany handinika an'izay tokony hatao ah! Asa Neny tsy andeha hiaraka amin'i Neny ho any amin'i Dada indray? Mijanona aloha ndry fa mbola maika i Neny e! Amin'ny manaraka mandeha. Eo aloha nareo sy Dadabe a! Chut! Ny ahy kosa izany e! Kilalaoko fotsiny tapaka. Andriamanitra o, mampalahelo ahy mihitsy ilay zanako. Ampio izy Tompo a! Dia izay izay letsy a! Ahoana izany convocation izany e? Ty? Io ary ilay fanahiako. Matahotra aho parany a! Inona no atao? Calme aloha ndry e! Mandeha mamonjy an'io fotsiny any amin'ny polisy. Tsisy tokony atahoran-dry io e! Sa izy naratra? Aa! Za zany saika nivonono fa tsy namaly aho na dia kely aza. Ka raha izany, tsisy atahoran-dry e! Ndao tsika hivavaka, dia ny Tompo mihitsy no handray an-tanana. Izany mihitsy letsy a! Ty mandalo ty le kala ratsy saina iny, tena tsy matahotra an'Andriamanitra mihitsy iny. Ndraso fa hivoahako. Any amin'ny polisy tsika mifankahita Ranampoina ô! Fa inona mihitsy moa izany no tena tanjonao ty ry Vola a? Oadray! Ao tsara ve le rangahy ty izany e? Dia tena milamina ve ny sainao mamotika ny fiainan-janako e? Mba matahora re an'Andriamanitra anaka a! Fa nga tsy hitanao io asa tanan-janakao io e? Saika vaky anie ny lohako raha nisy kely e! Tsy nahavita nandratra anao izany ny zanako e! Fa inona io? Sa izany heverinao fa hamono tena? Handratra ny tenako? Tena mba azo atao an'io moa ry Vola a! Efa akaiky anie ny mariazin-janako e! Tsy raharahako e! Any amin'ny polisy isika mifanazava. Ornapona a! Tena tsy nandratra ny vola marina ve ianao e? Fa nandratra azy ahoana dada? Izy aza ho any sotona ny voloko fa za tsy namaly azy. Ka ahoana ary misy sparadrap be ny lohany e? Tena hoe olona maratra be mihitsy raha ny fijeriko azy teo. Lazainy fa ianao anie hono nanao anazy e! Maninona? Lainga izany. Tena marina ve izany ry dada? Eny hoa! Vao io maraina io izy nandalo teo dia nisakanako teo dia noresahako. Fa ho aiza ndry e? Tsy maintsy mankany aminy aho hifanazava kely izay e! Iny arao parany a! Andraso ahy e! Vola! Vola! Inona indray ity mihogahoga aty an-tranon'olona ity e? Sa mbola ampiana ny sazy fa tsy ampy? Fa inona mihitsy moa izany no tena tanjon-dry ity? Asa! Aleo ry kalo hifamotika eto rehefa samy miara-potika ihany a! Fa za nefa naninona an-dry e? Inona no ratsy nataoko tamin-dry? Ataovy vola izay ifanarahana, inona no tadiavinao e? Hay e! Tokana ihany. Misaraha nareo dia ndao tsika sy ianao hivady. Vehivavy adala marary saina. Ah, ndraiky! Aza mba tia tena ohatran'izany akia! Eny ary e! Dia any amin'ny polisy izany tsika mifankahita. Nofy raha io mariazinareo io no tanteraka. Ndao fa manaraka izay e! Sady izaho tsy nandratra an-dry izany fa aza misandoka. Ndao fa hifankahita hoa! Mahereza ny vadiko a! Tsy maintsy tafavoakako ato ndry e! Sompatra loatra ny olona dada sy parany a! Mhm, mangina Nampoina a! Andriamanitra hiady ho anao fa aza manaza mihitsy ianao na kely aza e! Dia tsy ho vita izany ny mariazintsika? Vita foana io amin'ny anaran'i Jesoa e! Manàna finoana. Zay aloha anaka fa tapitra famangiana zany a! Courage akia vadiko a! Iny zanako iny a! Aza matahotra ndry e! Fa aiza Neny? Mbola nisy nalehany akia. Ao fa hijanona aty aminareo sy dadabe dada a. Fa lasa aiza izy? Efa hoe mbola nisy nalehany. Tsy namaky intsony Neny. Tsy niteny tamiko akory izy. Eo fa vetivety izy dia hiverina e. Zany a! Misaotra ny Tompo fa afaka ihany re. Zay marina ilay hoe raha Andriamanitra miasa tsy misy mahasakana. Tena zany mihitsy. Iza moa nanapo fa hisy olona mahafantatra ahy nahita ny adina iny. Dia izy nijoro vavolombelona fa vola no niady tamiko sy nisintona ny voloko fa za tsy namaly. Saika izy indray anie no solon'ny toeranao tao raha tsy ianao no niangavy tamin'ilay polisy e! Ampiandraisany lesona tsara iny e! Ary andao hody fa efa sasatry ny manontany anao ange misa kely aho e! Vita iny e! Hatreo amin'izay ny mariazinareo anaka a! Lety e! Tena nandamoka ve rangahy iny tetika iny? Zareo efa somebiseby mihitsy fa hoe rahampitso hono le mariazy. Ssss, inona re ny ataoko e? Tsy maintsy mitady hevitra aho rangaha. Oh fa hitako, dadilahy. Aleo fa zao dia zao ihany aho dia ho any. Maty ihany ny tsy miteny rangaha, sady tsy manembatsembana. Kalana-poana vonoiko a, parany asiako ody fitia. Nefa ny ahoana fa zary tsy voasako. Manakarama olona rangaha. Misaotra ny Tompo akia fa tonga ihany ity andro mariazintsika tiako. Eny e! Mafy ny setra fa mivoaka mpandresy foana tsika e! Ndao haka sary ery amin'ny latabatry ny invité aloha fa miantso antsika zareo e! Ndao ary e! Ndry, faly ery reto zanako. Misaotra Tompo fa raha ianao tokoa anie miasa tsy misy mahasakana e! Dadabe a! Dadabe! Ahoana ny misa kely e? Hiara hipetraka amin'i Dada amin'izay za sy Neny? Ie! Miara-mipetraka foana foana amin'izay nareo. Oee! Vonona hifanasoa Mifankatia, mifanaiky voady ho doria Ny tokantrano apetraka aminao Jeso mba anjakao Reraka. Be loatra koa le olona ko. Aleo rehefa avy eo indray ka. Mbola oviana koa vao tapitra ny fety? Ary ndry nga no nandraraka jus teto? Aa, mety ny serveur angamba. Sady efa napetrany amin'ny place-tsika sy elah. Ty izany ny ahy dia ity ny andriako. Ho lambana koa kia. Faty no isarahana e. Manina be ahy. Pa. Vola? Aiza vola? Aiza vola fa mila azy aho. Ho avy aho malala. Aiza ny zanako teo? Ny zanako, Andriamanitra o! Vonjeo ireo olona fa maty ny zanako a! Ary ho aiza kosa e? Ohatray, ary toa tsy marototra an'i se akory ny vadin'i se ry parany a! Parany! Ndao tsika! Fa entin'i Dada aiza ary ahy e? Marary ange Neny e! Ny zanako re olona tena maty ity, mivoaka faroratra be anie ny vavany e! Marina raha tsy nisy nanam-poziny ity a! Ndao aloha vonjena entina any amin'ny hopitaly fa sao dia mba ho avotra ihany. Fa inona koa ary ity mahazo amparany e? Tsy hita vetivety teo izay nanjavona ny marina mafy. Ary misy akoho ary toa lasany. Fa inona daholo ary ny anton'izao ry Tompo ô? Vonjeo ny zanako fa tsy manana afa-tsy io ange zahay e! Voaly mainty diam-penin'i Antanirintsoa.